Nilaza ianao teo Andriamatoa Filoha fa tsy kandida. Izay tokoa ny fanapahan-kevitra farany hoe nesorin'ny CES tao anatin'ny lisitry ny ho kandida ianao miaraka amina kandida fito mianadahy mianaka hafa, izany hoe valo ny isanareo izay voahongotra tao anatin'ny lisitra izay navoakan'ny CES tamin'ny faha 21 ny volana aogositra lasa teo. Misy ny milaza satria ianao tsy niteny mihitsy, nangatahan'ny mpanao gazety ny hitenenanao ary izay no nahatonga ny hoe rehefa nanao ny dokambarotra fampahafantarana an'izao fandaharana izao izay dia hoe nivoaka tamin'ny fahanginany ny amiraly. Be dia be ny tsikera nahazo anao tao anatin'izay na ny antso an-taroby isan-karazany henoina any amin'ny onjam-peo isan-karazany. Misy milaza hoe tsy niteny ianao satria vita ny mission. Vita ny iraka nampanaovina ny amiraly Didier Ratsiraka dia ny hanakorotana an'iny fifidianana iny ary hanongotra ny kandida Lalao Ravalomanana satria manao miandanina manao amin'ny teny vahiny ny jeu an'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina ianao tao anatin'izay zavatra rehetra izay hoe ny antony nanoloranao ny firotsahan-kofidinao dia hanakorontanana ary ankehitriny efa tsy eo intsony ny kandida tian'Andriamatoa Andry Rajoelina esorina, izy rahateo efa tsy nieritreritra ny hilatsaka, vita ny mission nampanaovina ny Amiraly Didier Ratsiraka. Mission nampanaovina iza moa izany? Nampanaovin'ny frantsay sy Andriamatoa Andry Rajoelina. Izay ny tsikeran'ny olona. Izay ny tsikeran'ny olona. Aa. Izay moa ny heviny ka samy manana ny heviny anie e. Mamelà kely angamba hiteny dimy minitra na folo minitra Dimy minitra angamba. Dimy minitra monja. Hitanao fa na eto aza mbola sakanana aho. Ry vahoaka malagasy, tsy mialon-jafy, tsisy anavahana. Na ianareo ray aman-dreny, na ianareo zanaka, anabavy sy rahalahy. Tonga eto amin'ny toerana Ankodimirana isika amin'izao fotoana izao, sakeli-dalana Ankodimirana. Tsy ifankahitana intsony, misafotofoto ny fiainam-pirenena. Izany no nanekeko hiteny izao takariva izao. Betsaka tokoa ny nanome tsiny. Misy aza ny sasany milaza hoe omena valisoa hono izay afaka mampiteny an-dRatsiraka ka mety hahazo valisoa angamba ianareo satria nampiteny an-dRatsiraka. Fa izay no ela. Fa tsisy nanome mission A mihitsy ary heveriko ohatran'ny sanatrian'ny vava ladin'ny lela, tahamaina ho azy izany atao hoe ny iraky ny frantsay na iraky Andriamatoa Rajoelina izany. Iraky ny frantsay ve aho dia tsy hahazo visa hiverina any andafy? Iraky ny Andriamatoa Rajoelina ve aho dia nasiana notam tsy afahako miverina eto Madagasikara? Ka tsy ataoko fa dia samy miteny izay ho teneniny satria malalaka.